Fa nahoana moa isika no miady amin'ny kolikoly? Satria vato misakana ny fampandrosoana izany. Ny vola tokony hanatsarana ny fiainan'ny daholobe sy hamatsiana ireo fotodrafitrasa dia lasan'olom-bitsy. Satria miteraka tsy fitovian-jo izany, mampanjaka ny fitanilana sy ny fanavakavahana eo amin'ny samy Malagasy manoloana ny fanjakana, ny fitsarana ary ny zon'olombelona. Ireo mahitahita sy angarana no lasa tafita. Satria mampitombo ny elanelana eo amin'ny mpanam-bola sy ny mahantra izany ary manome vahana ny fanangonan-karena tsy ara-dalàna sy tsy ara-drariny. Mibaribary toy ny vay an-kandrina ka tsy takona fenina ireo voka-dratsy ateraky ny kolikoly ireo eto amintsika. Ary miseho amin'ny endrika maro ny kolikoly. Tsy ny tsolotra ihany fa ao ny mampivady ny tombontsoa manokana amin'ny asam-panjakana, ny fanararaotana ny fananam-pahefana na fisahanana asa, ny fanararaotana fahafantarana olona, ny fanodikodinam-bola, ny fanomezana tombondahiny tsy ara-drariny, ny fazahoana tombontsoa tsy voamarina, ny harena azo avy amin'ny tsy rariny, ny famotsiam-bola, sy ny sisa. Hanamafisana ny ady atao amin'ny kolikoly dia natsangana ny rafitra hiadiana amin'ny kolikoly izay mahaleo tena sy ivondronana ireto ratsa-mangaika manaraka ireto. CSI, Ny komity mitandro ny fahitsiana, mandrindra, manaraka ireo tomban'ezaka ireo rafitra miady amin'ny kolikoly, mamolavola sy manatanteraka ny politikam-pirenena ho an'ny fanjakana tsara tantana, izany hoe tompon'antoka ny fahaleovantenan'ireo ratsa-mangaika. Bianco, Manabe, misoroka sy mikaroka na manadihady ireo sehatra rehetra misy kolikoly. Samifin, Mitarika ny ady amin'ny famotsiam-bola, miantoka ny fandraisana, fanadihadiana eo amin'ny tompon'andraikitra mahefa momba izany ady izany. Pac, Tribonaly manokana mitsara ny ady amin'ny kolikoly, ny famotsiam-bola, ny famatsiana fampihorohoroana ary ireo heloka ara-bola sy ara-toekarena sarotra sy manahirana araka ny voalazan'ny lalàna. RAI, Manatanteraka ny didim-pitsarana mikasika ny fitazomana sy ny fanagaizana ireo harena azo tamin'ny antony tsy mazava sy tsy marim-pototra ary mamerina izany ao amin'ny kitapom-bolam-panjakana. Tianao ve ny handresy ny kolikoly? Hiaina ao anatin'ny fiarahamonina anjakan'ny fahamarinana, mangarahara, tsy mitanila, ny mpiasam-panjakana sy ny olom-boafidy, mampahafantatra ny asany sy ny tamberin'andraikiny? Ndao ary isika hifanome tanana hiara-hiady amin'ny kolikoly! Fantaro fa ny olom-pirenena tsirairay avy dia afaka mitoroka ny resaka kolikoly na mivantana na amin'ny alalan'ny vovonana Itoroka. Hotohizantsika ny dingana sy ireo ezaka efa natao. Ho saro-piaro isika, tsy hihemotra amin'ny sakasakana. Arovantsika ny zava-bita hiadiana sy hamongorana amin'ny kolikoly. Isika rehetra, miaraka sy miray hina, no handresy ny kolikoly ho an'ny fampandrosoana ara-tsosialy, ekonomika sy ny tontolo iainana eto Madagasikara.